Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy 9 novambra 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 10 novambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hanorina tandrifin-drahona vitsy amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Fa hihena 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora izany rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,8 metatra manakaiky ny tanjon'ny Bobaomby fa hidina miandalana izany rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. 1,2 hatramin'ny 1,5 metatra kosa ny any an-kafa. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona mahalana amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra miandalana izany manomboka ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro. Hanorina tandrifin-drahona mety harahi-kotroka any amin'ny tapany atsimo. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Fa ho avy atsimo izany ny any atsimon'i Farafangana manomboka ny takariva ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, hanorana tandrifin-drahona amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra mandritry ny fizarana faharoa amin'ny fe-potoana ary mety hananika hatramin'ny 2,4 metatra ny zoma maraina. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Hisy tandrifin-drahona vitsy manakaiky ny Melaky ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo izany manomboka ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjy na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Hiakatra 1,5 metatra miandalana izany manomboka ny tolakandro ary hatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo ny zoma maraina noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava. Hisy orana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy atsimo andrefana na atsimo ny rivotra ny maraina ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho donina adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,2 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona indraindray ny any atsimon'ny Nosy Be ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjon'ny Bobaomby. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,2 hatramin'ny 4,8 metatra.